Sarotra. Eny ary. Niverina indray isika. Hitantsika ary aoriana ary ny Carlton. Ato ny Anosy. Efa lasa aloha aty dia Dia Itaosy teo i Soraka no nanambara. Anareo any aoriana dia za tonga dia efa manarona aty Sao dia miditra indray. Ah, ny tavany izany izay teo. Dia miverina indray. Mahafinaritra. Mandalo eto Tenenina indray zao zanak'i Dada Ampefiloha isika. Zanak'i Dada, zanak'i Dada. Ay, inona ny argument-tsika, monsieur le directeur ny doléance amin'ny fiadidiana ny République? Inona ny fihetseham-ponao Pression. amin'izao Za mahita zava-dehibe eo fa amin'ny firenena président-tsika izao? dia manana vision gigantesque sy manara-penitra. Zany ny olona tena natao hitondra firenena zany. Tongotsika, tongotsika. Fa tsy mi-gérer ny existant fotsiny. Ah. Ah. Ah, ohatry ny tady idona fa tsy olona manam-pahaizana manao anazy, efa nanao téléphérique maro eran-tany. Izao ny fivoahana. Hop. Misaotra e. Dia teto ihany izany le nahatongavantsika teo, nangainangantsika teo. Eto ny solombavambahoakantsika sy ny minisitry ny angovo, minisitra hafa ao aoriana. Ahoana, monsieur le député, madame député? Ah, il faut qu'on circule. Monsieur le gouverneur irery ve ny tao anatin'io? Sa ahoana? Fitaovan-tanana frais. Alors, Here we go. Let's go! Le moment est historique, mes amis. Etsika iray lavitra ery a, ny Rova. Ty zany zao mbola problème kely. Ah, super. Oula, quelle belle. Superbe vue. Voilà. Ireny ny cabine vide izay mbola handray ny olona manaraka ery amin'ny station ery ambany ery. Hay milamina kosa ka. Ery alohany ery ny, ie, ery alohany ery izao ny filoham-pirenena sy ny minisitra membre ny gouvernemanta. Iny ny embouteillage izay ialantsika amin'izao Ary alohantsika reto fitaovam-pitaterana moderna izao. Voilà. Bon, apprécions maintenant, hein. Oui, sécurisé. Apprécier aussi. Zao ny embouteillage. Sécurisé. Sécurisé tsara. Et ici, on a chaud. Mafana satria misy masoandro ato ambony ato. Tsika zany zao andeha ho any Sorano a, dia maharitra eo amin'ny 3 minitra ny diantsika makany. Raha toa ka firy ora be izao rehefa misy ny embouteillage. Enina ny mandrafitra ny ligne orange. Station anankienina, cabine 198. 30 minitra nanaovana eto miainga. C'est bon, hein? Ivandry ohatra be. Oh là là. J'entends des enfants. C'est magnifique. Aiza hoe isika izany izao ry olona? On est où là? Ah, Bouddha Bar. Inona zao zany? Inona zao zany Bouddha Bar? Je connais pas. Chacun ses références. Je connais pas du tout. Ty église efa vita ny Ambohitsirohitra, efa lasa. C'est un WhatsApp aussi. Aiza zany zao ankizy? Itosy ça? Non, Itosy, pardon. Comment on appelle ça? Pas Isotry. Non, tsy Isotry. Tsy Isotry zao a. Oui, Little India. Voilà, Little India. Any kosa aloha fantatritsika. Secret ny toit de tana rehetra. Ah, Raha misy moa zany manao construction illicite dia ho hita C'est teo pas la daholo. grande statue de la Vierge, non? C'est par C'est là. de quel- Voilà, par c'est là? là, c'est ça. Manantokantona moramora ny station manaraka isika. Ty zao ny Little India raha hitanareo eto ambany eto. Hitantsika ry ambany ry koa ny train urbain izay mifameno amin'ny téléphérique manova ny endriky ny fitaterana eto Antananarivo. Eka. Lasa zao miala kely. Io tsy Miaraka afaka. tonga eto Sorano. Ah, Sorano. Miditra eto Sorano tsika. Tonga tsy ho ela isika. Tokony asiantsika chrono. Ouf, mafana. Mamay be. Mafana? Le hafanana ça climatisé. Ry Central Hotel, mba misy référence ny jery. Hop. Olona 12 ny Eto amizay tsika midina. 12 ny afaka eto. 12 tsisy eto. Io ny tsena. Ah, on est déjà arrivé. On est arrivé, ouais. Tsena iza zao io? Pochard. Tsena ny Ah non, c'est petite petite vitesse. Ça, c'est Petite vitesse, fait, oui, voilà. Ah oui, complètement. Plus même, je dirais. Ah voilà, io petite vitesse aminy. Avec les Ah. embouteillages, tu mets facilement. Et là, tonga sahady. Eto isika. Non, mais c'est. Ah, exceptionnel. Bravo, bravo. Tonga isika. Franchement, c'est quelque chose, quoi. Non, franchement. Indry, monsieur le gouverneur. Tonga somatsara miaraka amin'ny député Ratsivahiny ihany koa. Filohan'ny Repoblika ihany koa dia efa tafa tonga somatsara. Nandeha miadana rehefa mivoaka. Dia io monsieur le gouverneur. Dia eto ny ekipa manaraka. Ohatr'izao ny fivoahana amin'ilay izy rehefa tonga. Zay. Dia reny tonga dia mandeha makany. Wow. Tonga eto amin'ny gara Sorano isika. Raha zany efa misy amin'ny sortie io a, dia mafantatra hoe antsika ny mivoaka dia miditra ao ambany. Asa raha hijery. Misy ekipa anankiray hafa tonga. Sy mivoaka manjambatra lalàna na hijery. Dia miverina makany indray izy rehefa haka ny manaraka ireny. Misy olona hafa ihany koa. Misy 155 box ana mpivarotra ato izay engagement tsika malagasy amin'ny plan d'action installation ametrahana ty gara ty. Dia naorinay izy a ao ambany ty tsena ty, nanorenana gara vaovao mihitsy izy. Box vaovao a en dur reo olona reo. Hitantsika ny tsena rehetrarehetra eto ambany Mbola eto. misy 40 koa zany tokony esorina satria misy Ireny mbola misy olona maro mbola tonga. Eto amin'ny président fa sokafana kely izy reny olona antsika dia voatery nangavy Nicolas ianao amin'izany na dia hoe alefatsika malagasy ary manao an'izay dia tsy maintsy nameno Nicolas rehetra zany mbola miala amin'ny principe satria tokony miditra mivantana eto zany ny accès avy ao amin'ny gara. Ny vahoaka. Eto fandaminana kely eto zany na misy aménagement moderne mifandray amin'ny train urbain de capitale ihany isika dia tsy maintsy mbola manana direction be zay manana vola kely zany isika malagasy amin'ny fampiana sika ny box vaoka raha vao mipetraka zany ny exploitant. Dranana. Afaka manana assurance tsika fa hoe misy manao exploitation technique, exploitation commerciale, afaka mivarotra. Voilà. Mba misy discussion technique kely de membre du gouvernement dia mba tsisy journaliste ny aty ambany fa. Zay hitantsika mivantana ny fandehany tety.